Manakory aby sika menakavy, salama aby ve? Tafahona soma tsara eto amin'ity catéchisme d'adulte fanarakareo isaky ny alarobia alina eto amin'ny pejy RGL ao amin'ny groupe RGL Voatsinapy ary ao amin'ny chaîne YouTube Jean-Luc Ramanatombotsoa. Ho anareo manaraka amin'ny YouTube zany dia kopakopa-tanana ho anareo koa. Naverina moa ny YouTube mba amezana fahafapo an'ireo zay mila izany. Ao koa nareo manaraka amin'ny pejy mahazatra sy ny amin'ny groupe samy hafa any. Finaritra indrindra. Alohan'ny hanomboantsika ny lohateny toyiny fa tsy hoe manaraka toy an'ilay fampianarana mikasika an'ireo olana fototry ny zanak'olombelona dia androantsika hiresaka ny amin'ny atao hoe ny fahoriana na la souffrance humaine. Lohateny zay azavazana hoe manahirakirana izy raha le lohateny no resahana satria mahakasika akaiky ny fiainatsika andavanandro. Manasantsika ary araky vavakasika. Sotranao zay Andriamanitro nomenao ety alarobia takariva na tolakandro ty arakaraky ny toerana misy anay indray. Ianao no nampanao zao fandarana fampianaram-pinoana ho an'ny mpino izao. Mba ahafahanay tena miresaka lalina kokoa fa tsy safosafona fotsiny ny amin'ny fiainanay, ny fiainam-panahinay indrindrandrindra amin'ny fanarahana anao. Rindrina ny oloko ianao noho ny tsy fisiny tsy fahalalana zay betsaka no tsy mahalala na inona na inona akory. Ka dia mangataka aminao zahay ny mba hitenenanao aminay indray amin'izao takariva izao. Amin'ny anaranao Jesosy, amen. Eny ary irositsika ny fahorian'ny olombelona na ny atao hoe la souffrance humaine. Be dia be ny zavatra azo resahana amin'izany tsy ho voaresakitsika daholo aloha mazava ny momba ny atao hoe fahoriana ary tsy hanao teoria ny amin'ny fahoriantsika. Fa mazana tsy zany dia ny ety am-piandohana dia tiako tsindriana tsara ny fanitsiana satria ny tanjona amin'ny fampianaram-pinoana dia ny soratra rehetra zay nomeny tsindrimandrin'Andriamanitra dia mahasoa ho fampianarana, ho fananarana, ho fanitsiana zay diso ny soratra masina. Dia mazava ho azy fa tsy toriteny ity fa fampianaram-pinoana. Ary tanjon'ny fampianaram-pinoana dia hanitsiana izay mety ho fiheveran-diso. Misy karazany roa izy io. Misy ny atao hoe hérésie, zany hoe tena fampianaran-diso tanteraka. Iny le zava-doza. Fa misy koa ny atao hoe erreur dans la doctrine, zany hoe tsy hoe fampianaran-diso gravy fa zavatra mivaona kely nefa koa misy fiantraikany amin'ny fiainatsika. Dia eto zany ny zavatra kely eto dia fanitsianatsika amin'ilay fitenenana ohabolana ataontsika hoe expression populaire. L'expression populaire hoe samy manana ny anjara azo fijaliana. Zay le fitenitsika. Rehefa ohatra misy olona mba mizara aminao ny problemany zany. Mba mizara mitaray izy zany zao problemako zao fahoriako dia inona ny fampaherezantsika azy. Atao ahoana fa samy mitondra ny anjara azo fijaliana e. Ny mpanara-dian'i Jesosy tsy maintsy mitondra ny azo fijaliana. Zay l'expression populaire. Zay diso lazaiko tsara. Satria inona ny antony? Lasa mandiso ny fahazahoantsika ny hevitry ny atao hoe hazo fijaliana. Ny hazo fijaliana tompoko dia tsy misy ifandraisany mihitsy amin'ny problema mpiainanao. Ny tsy fanananao asa tsy hazo fijaliana zany. Ny aretina tsy hazo fijaliana zany. Ny problema kipitsipitsiny amin'ny fiainanao andavanandro mampitomany anao tsy hazo fijaliana zany. Inona ny antony? Ny antony dia ohatra. Ny hazo fijaliana dia natokana ho an'ny mpino kristianina ireriana. Averiko indray. Ny hazo fijaliana
dia natokana ho an'ny mpino kristianina ireriany, ho an'izay mino an Jesosy ihany no marika ny hazo fijaliana, no mariky ny hazo fijaliana. Ohatra zao ry zareo loterana rehefa manao batisa zaza, ataoko aminao ny mariky ny hazo fijaliana ho eo amin'ny andronao sy eo amin'ny tratranao, ho famantarana fa mino an Jesosy izy efa omby tamin'ny hazo fijaliana ianao. Ho famantarana fa mino an Jesosy, zany hoe natokana ho an'ny mino ireriany ny hazo fijaliana. Donc raha raisinao zany hoe ny fahoriana, tsy fananan'asa, aretina, korotana amin'ny fianakaviana, zany dia probleman'olombelona rehetra ety ambony tany fa tsy probleman'ny mino ihany. Zany hoe problème universel. Fa ny hazo fijaliana dia tsy problème universel fa problème ho an'ny kristianina. Tsy ataoko hoe problème fa marika ny maha kristianina. Lazaiko tsara hoe marika ny maha kristianina. Donc manomboka androany zany dia amboaro, aitsio ny fomba hampaherezana olona hoe io problemanao io dia hazo fijaliana asai Jesosy lanjainao, tsy hazo fijaliana io. Za rehefa misy olona mampahery ohatr'ireny dia masika amin'ny mpiomana mpiandry, rehefa mampiomana mpiandry na amin'ny fampianarana soratra masina. Ohatra zao hoe misy namana zany mba mitaraina amin'ireo mpitondra ambony ao amin'ny fahoriana andavanandro dia hoe atahoana fa io no hazo fijaliana Jesosy fa zakao ampitiavana. Deja le fahasahianao miteny an'izany fa izy ianao no miteny hoe hazo fijaliana Jesosy io. Faharoa manarakaraka an'izany, hazo fijaliana ny foroninao io fa tsy hazo fijaliana Jesosy ka terenao etiko, na an Jesosy aza efa tsy ho zakako. Ka aza afangaro ny fahoriana mipitranga eto amin'ity tany ity dia tsy afabela amin'izany koa ny mpivavaka. Fa ny hazo fijalian'ny mpino dia zavatra hafa mihitsy, dia ho resahako eto ilay izy. Mazava ny tenin'ny soratra masina, hoy Jesosy, eto amin'izao tontolo izao no tsy maintsy ahitanareo fahoriana. Tsy hoe azo ialana ny fahoriana, tsy hoe azo eskivena ny fahoriana, tsy maintsy miaina fahoriana raha mbola natera-behivavy ka miloloha lanitra. Nefa eto amin'izay zany ampiavaka anareo hoe fahoriana zany dia natao ho an'ny olona rehetra, na kristianina ianao na tsy kristianina ianao. Fa ny hazo fijaliana dia natao ho an'ny mpino ireriany. Tsy zany no miteny an'izany fa ao amin'ny epistily soratan'i Petera, sorato kely indray ary ho an'izay mandray noty. Petera voalohany toko faefatra ny andininy fahaenina ambin'ny folo. Petera voalohany toko faefatra ny andininy fahaenina ambin'ny folo, ho an'izay fa zatra manoratra dia masorato amin'ny écran eo. Petera voalohany toko faefatra ny andininy fahaenina ambin'ny folo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy tompo. Fa aloha vakiantsika manomboka hatramin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo. Fa aoka tsy hisy eo aminareo hijaly satria mpamono olona, na mpangalatra, na mpanao ratsy, na mpiraharaha an'ny olona, fa raha misy mijaly satria kristianina. Raha misy mijaly satria kristianina dia aoka tsy homenatra izy, fa aoka hankalaza an'Andriamanitra amin'izany anarany izany izy. Zany hoe voninahitra ho an'ny mino ny milanja ny hazo fijalian'ny Jesosy. Fa tsy voninahitra ho an'ny mino ny mijalijaly na miaritra fahoriana. Aleo hiavaka tsara. Tsy voninahitra ny filanjana fahoriana fa fiainana tany zany, izay tsy misy ho afabela amin'izany. Fa ny hazo fijaliana kosa hozy Petera dia aoka tsy homenatra satria kristianina ianao. Noho izany ny hazo fijalian'ny Kristy izay entitsika io dia tsy misy ifandraisany amin'ny raha fahoriana izay mampitomany antsika eto ambon'ity tany ity. Luka toko faefatra ambin'ny folo indray andininy fahaenina amby roapolo sy fito amby roapolo. Luka 14, 26, 27.
Lioka toko efatra ambin'ny folo, ny andiny ny fahenina amby roapolo sy fito amby roapolo. Lioka 14, 26, 27. Amin'ny anaran'i Jesosy. Raha misy manaraka ahy ka tsy mankahala ny rainy sy ny reniny sy ny vadiny sy ny zanany sy ny rahalahiny sy ny abaviny, eny ary ny ainy koa aza, dia tsy azo ekena ho mpianatro izy. Na zovo no tsy mitondra ny hazo fijaliana ka tsy manaraka ahy, dia tsy azo ekena ho mpianatro. Inona zany le hazo fijaliana? Mariky ny maha-mpianatra. Ao anatin'izany hazo fijaliana zany dia mety handaozanao, tsy hoe voatery, mety handaozanao fianakaviana, mety handaozanao ny namana, mety handaozanao ny ainao kory aza, satria manao ny sitrapon'Andriamanitra ianao. Izay le hazo fijaliana. Zany hoe le hazo fijaliana dia ny fandavanao ny tenanao. Ny fandavan-tena zany. Izay ny atao hoe hazo fijaliana. Tsy ny problemanao, fa ny fandavanao ny tenanao. Marary zany mandany tombontsoa ny tena zany. Isika zany matetika dia tonga dia hoe za aloha priorité zay vao ny hafa. Fa izay le izy eto, ny mpianatra Jesosy dia mandany tenany izy. Le tenany resahana eto zany tsy prioritaire ny resaka ankohonany, tsy prioritaire ny ainy, tsy prioritaire ny tombotsoany, fa ny sitrapon'Andriamanitra no prioritaire aminy. Ary zay sitrapon'Andriamanitra zay mety, tsy voatery mety handaozany fianakaviana, mety handaozany namany azy, mety hahafoizany ny ainy. Hitanareo angaban'izay nuance zay. Zay ny amin'iny. Faharoa manaraka an'izay mba ahazahoanareo tsara ny lohateny ity dia azonareo iverenana koa le vidéo tany aloha. Hitanareo fa mifampitohy mantsy izy ity. Mahakasika ny atao hoe théologie de la rétribution, ny théologia ny ina moa ngamba valifaty izy iny. Théologie ny rétribution, théologie de la rétribution. Efa nisy manova recherche nareo midira en page dia rehefa tafiditra en page RGL nareo dia ao moteur de recherche en page sady avy le hoe théologie de la rétribution. Fa mifampitohy amin'iny ity resaka ity. Tsy manam-potoana ny valapatra amin'ilay izy fa anjaranareo ho an'izay mbola tsy nahino mba miverina manao révision kely. Fa ny zavatra tiako resahana ao anatin'iny dia hoe moa ve ny fahoriana iainana eto ambony tany dia sazy avy amin'Andriamanitra. Ozona ve ny fahoriana? Eo koa mantsy misy zavatra be dia be voakasika zany. Doctrine de la rétribution ny lohateniny misaotra tompo. Doctrine de la rétribution. Moa ve sazy ny fahoriana? Moa ve kapoka avy amin'Andriamanitra ny fahoriana? Eo foana mantsy le olona miteny hoe kapoka avy amin'Andriamanitra io. Za zany tena maharafy tohanana mihitsy ny mijery sy maheno olona mandeha mampahery olona any amin'ny hôpitaly na mandeha mamangy olona tokantrano, misy olona demoniaka, misy olona marary, le olona mila fampaherezana. Le olona efa resy, le olona efa reraka, mbola ampinao kanota koa ambony lohany. Hoe kapoka avy amin'Andriamanitra io. Satria ianao nanota dia nokapoan'Andriamanitra ianao. Zay ve le fahoriana eto ambony tany? Ahitsy koa zay zavatra zay eto amin'ity fampianarantsika ity. Koa raha araky ny voalazan'ny Petera teo dia tsy omena, aoka tsy homenatra sy tsy sitrisitrika am'izay fahoriana mahazo anao ianao. Mazava tsara. Tsy mamenatra izany fahoriana zany. Tsy mamenatra hoe mpino kristianina ianao dia mety mitomany. Jesosy aza nitomany ka ianao no iza. Ianao no iza. Ny kristianina zany tsy tokony hitomany rahalahy. Kristianina zany tsy tokony ho ketraka. Ny kristianina zany tsy tokony mitady hamoy fo. Mora le miteny rehefa tsy eo amin'ny toeran'le olona ianao. Manana zo mihitsy ianao hitomany satria olombelona.
natera-behivavy ianao ka votom-pahoriana ary fohy andro ka tsy atao mahamena aza misitrisitra ohatra hoe sanatria zany misy fahoriana amin'ny fianakavianao aminao na namana sanatrian'izany de misy olona mamangy ianao de zany aleo izahako fafanandranomasy fa mahamelatra olona tsy atompoko tsy mahamelatra ny maha olombelona tu restes un humain ny titre maha pasteur maha mpiandro maha dekona maha mpandray fanasan-tompo dia titre omeny fiarahamonina fa ny maha izy azy anao tsy tokony hamenatra anao ny rehefa resy de resy ary ilaina aza amin'ny lafin'ny psikôlôjia ho an'izay psikôlogue mahalala an'izany tsara hoe ny olona tsy miexprimer ny douleur ao anatiny de atahorana ho tafalatsaka ao anatiny atao dépression mazana ny olona tafalatsaka ao anatin'ny dépression de olona tsy nanana occasion na toerana ahafahany miexprimer ny alahelony ary io no tsy ampy ao anatin'ny fiangonana ny fiangonana dia maika fotsiny hampangina leo hoe aza mitomany aza manao an'io fa jetilisa ny mpanao an'izany fa tsy tsika kristianina non l'église doit être un lieu d'accueil pour les blessés ny fiangonana de tokony toerana fandraisana ny olona maratra ny fiainana ny fiangonana de tokony ho sofina mahay miaino ny olona midelira na de midelira ara le olona tsy maninona raha tena entany fitiavana anao zakanao daholo zay lazainy ao na de miteny ratsy ara izy mialatsiny eto satria feno ny kapoka feno ny fony de mety tsy voarefy ny teny aloky ny vavany aiza izy no hiteny an'izany andeha ho eny amin'ny fiarahamonina izy hofisain'ny olona isaky ny tapo-tanety ranonaneo ka zao ny Facebook lasa ataon'ny olona raha mandinika ianareo Facebook lasa ohatran'ny salle de consultation any amin'ny psychiatre zany dia any olona manala vokona reny ny pirofo fa tsy mahita toerana ny olona hilazany ny alahelony de lasa any amin'ny olona tsy tokony ilazany azy izy de viravain'ny olona alain'ny olona baraka iomezan'ny olona esoeson'ny olona nefa olona efa resy aiza sisa ny dernier rempart aiza sisa ny toerana farany mba afaka ien'ny olona maratra ny fiangonana or ny fiangonana indray manao hoe ny zanak'andriamanitra mahery be foana zanak'andriamanitra tsy mahazo mitanondrika zany zanak'andriamanitra tsy mahazo mitomany zany fanga ianao robot ka tsy tokony homenatra ianao tsy tokony hisitrisitrika ianao ny amin'ny fahorianao jesosy tsy menatra ny fahorianao ilainao ny miexprimer an'izay douleur zay mba misy ianareo fiangonana manangana an'io ministère d'écoute miaino ny olona tsy voatery hiteny zavatra tsika masy kinga loatra ny hiteny zao io mamorona théorie daholo lasa manao aonao filaza zany miimproviser psychologue tapoka daholo zany ny sasany lasa spécialiste en psychiatrie tapoka zany ny sasany nefa tsy mianatra any amin'izany akory aza milingilingy amin'ny raha tsy hay tsy psychologue ianao tsy psychiatre raha ohatra anao ka psychologue de formation tokoa oui fa ny ilain'ny olona dia mila sofina izy miaino azy savoir écouter le savoir écouter tsy hoe le miaino fotsiny hay de zany mandry palelo ianao ndry de miara-misentiteny dao tsy zay fa le savoir écouter de hainao ve zakanao ve ny miaino fahorian'ilo sa ianao tonga de manana jugement sa ianao tonga de avy hatrany de tonga de zao tsy maika ny miteny zay zavatra anankiray ilain'ny olona zany miexprimer ny douleur tsy mariky ny faharesena zany au contraire mampirisika anao noho zany ny finoana kristianina na ny fivavahana kristianina dia tsy cache misère mialatsiny aho raha lasy ranabavy la foi chrétienne n'est pas une cache misère tsy natao hanafenana problème ny fivavahana izay nahatonga anay nanao an'le article andriamaniteny hoe ny olona hoa dia mody miafina ambadiky le hoe inona vaoa ny fahasoavan'ny tompo ratsy miteny hoe ratsy le miteny an'izany fa lasa cache misère tsy azo aseho masony olona hoe manana problème fa aleo mba miezaka mba metimety am'izay mba fijoroana vavolombelona mais pourtant tu mens mandainga ianao ao anatinao ravarava tanteraka de manao faire semblant zay ve le atao mijoro vavolombelona
Zany hoe tena marina tsy mirendre témoignage ianao fa manino manome image une fausse image fa ny atao hoe témoignage de aseho amin'ny olona mihitsy hoe tena ravary reto a tena atera de mahita anao ny olona hoe vo pastora zany za tsy mamelatra mihitsy mampiseho ny olona zany fa rehefa avy eo de ho gaga ndray ny olona hoe fa inona ndray na tonga azy tafatsangana tao zay le fijonava volombelona hoe hitanay zao mihitsy ny naharava azy hitanay zao mihitsy ny nandabizany nefa nahagaga hery avezany reny nitsangarany avy eo zay ne le témoignage am'izay fotoana zay tsy zaho no mahazo dera sy voninahitra fa jesosy no hoe jesosy nanangana azy fa raha ohatra za zao miezaka mafy be za zany tena tsy miotsina mihitsy any problemako teo zany hoe mafy be kosa zany lehilahy zany izany mahazo dera am'izay fotoana zay tsy jesosy mihitsy fa ianao asa razonareo le izy de mieritreritra ianao fa hoe miaro ny voninahitr'andriamanitra ny tena marina ny voninahitrao no narovanao ny mazonao no naderaderanao fa jesosy nataonao tohatra fiakarana zereo tsara tsy cache misère ny fahoriana fa ny fivavahana azafady fa tena fandraisana anao mihitsy no zavatra aso am'izao tsika miteny zao a misy tendance eran-tany tendance mondiale zany azo lazaina azy isany asa raha fantatrareo fa mihena be mihitsy ny taux de natalité mondiale mihena be ny taux de natalité mondiale zany hoe mihena ny isan'ny zaza ateraky ny olona raha moyenne générale de nanontaniana daholo zany nataony sondage nataony analyse hoe inona ny mety ho antony akoatra ny lafiny ara-pahasalamana ao ny lafiny économie mazava ho azy fa mifandray daholo reo dia ny conclusion le étude natao de ty be de be ny vehivavy amin'ny génération actuelle ary ny génération ho avy efa manana eritreritra hoe za tsy mieritreritra niteraka satria atao inona moa zaza teraka ao anatin'ity zao tontolo zao efa simba ity zaza ho ampijaliana raha jerena zao ny zavatra misy zao de hoe hanao akory reny ho avin'reto zaza reto de misy olona manana raisonnement féministe matetika ny voy an'ity zavatra ity hoe za tsy hiteraka zaza am'izao fahoriana zao fa zaza ho ampijaliana raha pitso zany hoe matahotra an'le fahoriana ny olona dia il ne vive plus tanareo zay le contradiction zany hoe tellement izy matahotra an'le fijaliana tellement izy matahotra an'le fahoriana dia il n'ose plus jouir de la vie asa azonareo le contradiction tsy haiko raha azonareo tiako atongavana hoe tellement izy matahotra an'lay fahoriana matahotra an'le zava-misy eto ambony tany de ozy hoe aleo tsy tena miaina aleo tonga de mizatra mijaly fa ahoana ny afahana misy adapté am'izay zay ny zavatra misy ka io tendance mondiale io a mianaka me mianaka izy io le monde va déjà mal le monde va de plus en plus mal ity koa zavatra anankiray manaraka mila tandremana ny setriny zay ko zany hoe zay zany ny extrême ary amin'ny ilany ny extrême aty amin'ny ilany anankiray ndraiky zao tsy midika koa zany lazaiko zany hoe irotsaka ianao any amin'ny toetsain'ireo philosophe sasany manao ny atao hoe apologie de la souffrance betsaka ny olona manao apologie de la souffrance zany hoe idirako landavina zao hoe misy fakapanao mila mitandrina tsara tsika tsy ho lafalatsaka ao am'le fakapanah ny atao hoe my spiritualiser les souffrances ho azavaiko le izy la tentation de spiritualiser la souffrance ary io matetika mialatsiny a manonona anarana eto a fa problema mahazo ao amin'ny fifoazana mivona za zanaky ny fifoazana fa misy branche ny fifoazana extrémiste mivona dia my spiritualiser ny fijaliana aminazy zany ny fijaliana
dia mariky ny atao hoe manana degré na grade spirituel ambony izy. Io koa tendance anankiray dangereux. Io le lazaiko hoe dolorisme. Le dolorisme dia éloge de la souffrance. Hoe mila mijaly ny olona, ny mpanaradian'i Kristy tsy maintsy mijalijaly. Zay le tendance anankiray. Misy le tendance any amin'ilany dia hoe mpanaradian'i Kristy dia tsy maintsy tafita, tsy maintsy succès. Zay le théologie de la prospérité, le théologie du succès. Hoe tsy misy mpanaradian'Andriamanitra zany ka tsy manana succès. Zay ny extrême ilany. Dia ny extrême ilany koa samy extrémiste reo. Zay hoe ny extrême ratsy foana. Dia hoe tsy maintsy mijaly ny mpanaradian'i Kristy. Io koa ny atao hoe dolorisme. Zany hoe reo anankiroa reo zany fampianaradiso ny doctrine de la prospérité ary ny dolorisme. Fa izao asa raha hainareo hoe fa maninona moa ny atao hoe hôpitaly ny atao hoe toeram-pitsaboana. Misy mety aminareo mety mahalala ihany amin'ny lafiny sémantique. D'où vient le terme hôpital? Mba tonga sainanareo ty katongavana. Le voambolana hoe hôpitaly na hôpital dia ny racine ny atao hoe hôpital dia hoe hôtel. Ny racine na ny radical ny nazahoana ny hôpital dia ny atao hoe nazahoana ny hôpital dia ny hôtel. Zany hoe hôtel spécialisé natokana handraisana marary. Hôpitaly, hôtely natokana handraisana marary. Zany hoe lieu d'accueil spécialisé pour les malades. Zay ny atao hoe hôpital. Hôpital raha vao miteny hôpital ianao zany dia tadidio fa hoe hôtel ny ao anatiny. Hôtel natokana handraisana ny marary na ny maratra. D'où le terme hoe hospitalisation, hospitalité. Zay hoe mahazo toa mampiatrano vahiny. Avy amin'izay nazahoana ny atao hoe hospitalité, fampiatranom-bahiny. Avy amin'izay no nazahoana hoe hospitalisation, hospitaliser ranona. Zany hoe raha akambana zany le hoe hôpital, hôtel sy ny sisa dia hoe ny hôpitaly dia tsy toerana idéaly akory ka hovoizina hoe zava-dehibe io, fa toerana ilaina mba ahafahana miaccompagner marary. Toerana ahafahana mandray ny olona marary. Dans le cas de force majeure zany dia hoe misy toerana natokana ho an'izareo. Ny tiako tsindriana ao anatin'izay dia avy amin'izay no nazahoana le terme hoe accompagnement pastoral. Ny olona miaina souffrance, ny olona mandalo fahoriana dia tsy ampy fotsiny rahalahiko sy anabaviko mananako isany ao amin'i Kristy le hoe entinam-bavaka point barre. Fa aorianany ianao mivavaka ho azy dia tsy maintsy ho iaho mila accompagnement pastoral io olona io. Asa razonareo dika zay atao hoe accompagnement pastoral zany. Zany hoe mila tantananao izy ao anatin'le processus de guérison. Mety guérison na blessure intérieure, mety guérison amin'ny aretina ara-nofo, mety guérison psychiatrique io, mety guérison psychologique io, fa mila accompagnement. Io accompagnement pastoral io koa lesoko angezabe anankiray ao amin'ny fiangonana. Lesoko. Zany hoe raha ataoko zany sady tsy misy lieu d'écoute ny fiangonana fandraisana ny olona ho enoina ny mahazo azy, no tsy misy accompagnement pastoral. Dia mitenareo miteny hoe pastoral zao zany hoe ho anareo pastora zany tsy atopoko. Dikany atao hoe pastoral tsy hoe pastora, fa dikany atao hoe pastoral dia ilay famangina, ilay fikarakarana ny ondro, le hoe andraso ary ny ondroko. Jereo ny mahazo azy, araka ahoana ny mpiandry tsara dia mijery hoe ity folaka, ity maratra, ity zao. Izay le accompagnement pastoral. Ao anatin'ilay atao hoe accompagnement, mialatsiny efa lasa mampiaratra sémantique.
ao amin'ilay voambolana atao hoe accompagnement dia avy amin'ny teny hoe fantatrareo ny racine nazaona ny accompagnement partager avec teny anambatra io zany avec et pain zay nazaona le atao hoe accompagnement hoe partager le pain de la personne qui souffre. Partager le pain de la personne qui souffre. Zay ny dikany atao hoe accompagnement. Zany hoe ny araha-baka ty zany de hoe ianao zany miara-mihinana ny mofo rasian'ny olona marary io raha ataoko araha-baka teny. Zany hoe zay maharary azy maharary anao. Zay mangirifiry azy mangirifiry anao. Ary teo nazahoana le hoe miara-ory am'izay ory tena manampy olona be de be ary zany anoherako any mpivahiny fa diso tanteraka ianao rahalahy fa tena manampy ny olona le hoe miara-mitomany aminy. Zay le partager son pain. Io pain io mety tsy mampitehinana io mofo dopainana io satria rasy. Io mofo dopainana io tsy mampitehinana fa masiso. Io mofo dopainana io tsy mampitehinana fa mafy be ohatran'ny vato. Io mofo dopainana io tsy mampitehinana fa efa nialinandro. Kanefa raha tianao izy de tu dois partager son pain, son quotidien, sa blessure, sa douleur, sa souffrance. Zany ny olona raha te ho mpiandry ondrin'Andriamanitra. Ny mpiandry ny ondrin'Andriamanitra de miara-mizaka ary miara-mitondra ny fahorian'ny olona entiny fa tsy be moral, tsy olona miseho milay, tsy superman ka miseho hoe zao no tokony ho atao. Zay no izy. Ka raha mpiandry n'olon'Andriamanitra izy manao moral na tongavany aminao, mpanao sermon na tongavany aminao, superman izy hoe nareo koa ohatrany kely ena fa zany tena mpivavaka. Tsy izy zay, mialatsiny ahy. Fa nilay Jesosy ko lay mpiandry tsara de niara-nitomany tamin'ny Martha sy Marie na de niteny hoe tsy fantatrareo va nitomany Jesosy teo alohan'ny fasan'ny Lazarosy. Avy eo natsangany tokoa Lazarosy. Alohan'ny fatsy Jesosy tamin'ny Sijalina. Tsy vitany teny fotsiny izy hoe de maherezy ianao Maria, maherezy ianao mama, fa za tsy maintsy ho faty. Non! Zero tsara le mbola miaccompagner Maria izy nefa izy fa ho faty. Ina le accompagnement pastoral natao Jesosy tamin'ny Sijalina raha vehivavy indro ny zanakao. Zany hoe nanao substitution misoloana ity misoloko. Fantatro fa maratra ny fonao mama. Fantatro fa maratra ny fonao Maria. De ho soloko indro misoloko atao soloko de hijaonona izany. De nanomboka ny andro ny soratra masina de mipetraka tany amin'ny jaonona apôstoly i Maria reniny. De jaonona koa fantatry Jesosy fa maratra ny fony. Hoe maty ilay malalany satria le hoe ilay mpianatra tiany tompo indrindra. De tsy navelan'i Jesosy fotsiny comme ça akarô eo izy ny vazaha fa manino izy indro ny reninao. Zany hoe io koa zany ikarakaranao. Izay le accompagnement, accompagner les gens, être avec les gens. Avec areny maha Emmanuel an'i Kristy amitsika Andriamanitra. C'est un Dieu qui souffre avec nous. C'est un Dieu qui marche avec nous dans notre propre souffrance. Et non un Dieu qui dit là-haut, courage, zanako avy eny ambony, courage ny zanako. Non, tsy zany ny Andriamanitra. Fa ny Andriamanitra dia manaiky miforotra taran'akanjo, midina ety ambony tany, miray petsapetsa amin'ny olona. Il ose mouiller sa chemise pour moi. Il souffre avec moi, il pleure avec moi. C'est ça un Dieu accompagnateur. Za eto tsy hitory aminareo misy Jesosy superman. Za tsy manana an'izany aho. Zalahany amin'ny prospérité no manana an'izany. Tsy tianareo zao tory fampianarako zao a. Mialatsiny a fa je suis cru, je m'en fous. Afaka andehanareo any amin'ny mpitory-teny mahafinaritra ny sofinareo any. Fa ny any ny zavatra lazaiko hoe zao hoe ny Jesosy ko aloha, fa tsy fantatro ny Jesosynao. De Jesosy nanaiky niara-maty amiko. Nidina tety ambony tany, maty, nidina ny fiainantsika. Ino ny tononao isan-kalady amin'ny fanekemponana apôstolika? Nombona tamin'ny Sijalina, nidina tany fiaina tsy hita, zany hoe nidina tany amin'ny enfer. Fa tsy hoe ery an-danitra ry fotsiny izy manao hoe ataovy an'izao de ataovy an'izao de ataovy an'ity de ataovy an'ry. Fa manino izy nidina? Satria zay miaccompagner, miaraka. Zay ne dikany hoe indro momba anareo mandrakariva. Dikan'le momba miaraka aminao aho zanako. Miaraka aminao aho.
ao anatin'io aizina miketroka io miaraka aminao aho ao anatiny ianao hoe tsy hitanao tsy mitany alenao miaraka aminao aho izay le Andriamanitro fantatro ny ianao fa zay aho toizako le izy ka izay zany hoe le partager son pain zay le accompagnement eto aho zany de tena hoe à chaque fois zany tena aminareo de hoe anjaratsika ny mieritreritra hoe ahoana ny accompagner-tsika olona ianao ve mba manana empathie miain'ny olona manodidina anao mila fitiavana eo tompoko tsy olona hitondra karavasy olona efa reraka mbola ho karavasianao tsy hitondra marito ka ho peponao le olona nefa le olona efa resy fa mila olona être avec la personne na dia masosotra le olona tsy mora le fiandrasan'ondry ity idirako amizay ary hoe inavy ary ny fanontaniana matetika miverimberina ho amin'ny tsaitsika ka mahatonga adihevitra foana rehefa miresaka fahoriana dia rapida be saitsika kinga be tsika miteny hoe fizaham-toetra io zay koa zany io koa misy zavatra hitsy fizaham-toetra mandalo fizaham-toetra be aho zao paster misy fizaham-toetra mamaivay be mahazo aho fa inona le fizaham-toetra eo koa misy zavatra mila hitsy move Andriamanitra mila mizaha toetra anao vao mahafantatra anao izy hoe mila ampijalijaliana kely aloha ianao raha manatombontsy Jean-Luc mba ho jereko raha haritra hiaraka amiko ianao na tsika izay ve le Andriamanitra raha izany matsy le Andriamanitra j'en veux pas j'ose le dire j'en veux pas de ce Dieu-là satria lasa Andriamanitra sadika zany hoe ampijalijaliana zany le olombelona ao aloha karakara ampijaliana asiana retina de asiana maty de asiana problema de asiana tsy fampim-bola de asiana very asa de ajaso jereko raha mbola mivavaka amiko na tsia Andriamanitra sadika zany satria zao lasa apetraky tsika eo andamoson'Andriamanitra daholo ny zavatra rehetrarehetra de tsika zany am'izay fotoana zay ohatrany hoe marionnette eo anatrehan'Andriamanitra kanefa ny raha zany Andriamanitra satria raha izay ny sary fatatsika izay no Andriamanitra de fanontaniana petraka ihany avaliko ny fanontanianareo de hoe inona zany ny antony namoron'Andriamanitra ny paradisa ny Saedena ny antony namoron'Andriamanitra ny paradisa ane de mba hahatonga ny olona hiaina finaritra izay ny programan'Andriamanitra hatramin'ny voalohany mba hahatonga ny olona hiaina finaritra donc tsy ao anatin'ny programan'Andriamanitra mihitsy ny ampijalijaly ny olona eto zany dia ahitsy koa eto amin'ny RGL Voatsinapy mety tsy maharesy lahatra ny sasany ho fa ny eto moa de zay maka position ary trancheny ary zay za tsy mitady validité avy amin'ny olona fa ny any ny positionko de hoe tsy mila mizaha toetratsika Andriamanitra vao mahalala atsika satria fantany ianao any amin'ny salamo any de manao hoe fantatrao na mandry na mifoa fantatrao ny fihevitro eny laviteny fantatrao hatramin'ny teny zao lazainy vavako na de mbola tsy miteny akory fantatrao hatramin'ny fisainako zay ho sainoko rahampitso inona moa nanaovan'Andriamanitra fizahan-toetra raha te hahafantatra anao izy ianao efa fantany isan'ny volondohanao aza fantany donc tsy mitombona ny hoe ny fizahan-toetra hoe ny fahoriana dia égal fizahan-toetra tsy mitombona hoe fizahan-toetra dans le sens hoe hahalalàn'Andriamanitra hoe haharitra aminy ianao na tsy haharitra aminy fantaniana manaraka inona zavatra mitranga rehefa tena ao anatiny atao hoe non tsy hoe manitsy satria lasa tafita ao anatin'ilay hoe théologie de la rétribution ianao enoy le vidéo teo aloha momba ny rétribution inona ny zavatra mitranga rehefa tena ao anatin'ny fahoriana lalina ny olona anankiray ohatra tratry ny aretiny izy tena aretim-be
na tratry ny atao hoe loza matsiravina tahaka loza voajanahary na loza mpiarakodia na loza tsotro zao sy ny sisa sy ny sisa ny zavatra tsikaritra ho antsika rehetra zany satria tsika efa niainany zany daholo ary mety misy eo am-pianona zao miainany zany de tonga amin'ilay zavatra tsikaritra ny mpandinika de ny hoe rehefa tratran'io atao hoe le grande souffrance io hafa le problème madinidinika fa le grande souffrance on dirait que aux izy pandinika que le temps s'arrête asa nareo raha tsy mahatsikaritra an'izany on dirait que le temps s'arrête zany ohatrany hoe mijanona tapaka ny fotoana ary ny zavatra rehetra zay ny vinavinainao sy ny kasainao sy ny programmanao remise en question daholo tout le programme est chamboulé zay mahatonga ny tenin'ny soratra masina hoe aza mireharehanao fa raha misy zavatra ataonao ho arianany zay raha mpitsy de atao hoe raha sitrapon'Andriamanitra ny tian'iny lazaina de zao hoe tout peut arriver ampoizo ny zavatra rehetra io mantsy manahirana io zavatra io tout peut basculer de ny zavatra tsikaritra zany de zao hoe tapitapika eo miova rehefa ao anatin'ny fahoriantsika zavatra tsapako aloha ny expérience de vie zaraiko aminareo ty dia lay fifandraisako amin'ny ny fotoana miova ny fomba fijeriko tsy mitovy fotoana ny fomba ficonsiderevako ny fotoana ora io zaho ao anatin'ny fahoriana sy zaho tsy misy fahoriana ny fomba fandraisako ny fotoana tena tsapanao eo am'izay ny valeur an'le fotoana la valeur du temps satria le temps s'arrête de eo ianao vao tonga saina hoe no lanilaniko fahatany tamy zavatra tsy mahasoa akory ny fotoanako kay tam'za mbola tomady tam'za mbola nanam-potoana tam'za mbola nanana moyen tam'za mbola afaka nanao antisytisy ty zao aho tsy afaka manao an'izany eo anao vao manenina sy kaikeriny alahelo hoe nandany fotoana tamy zavatra manakory aho le rapportnao amin'ny fotoana miova tanteraka ny visionanao ny amin'ny atao hoe fotoana rehefa anatin'ny fahoriananao ary eo mahalasa saina le teny Jesosy ao amin'ny Luka 12:15 sorato indray ary ho an'ny havantsika ato Luka 12:25 teny efa mahazatra atsika fa mety tsy neritreretintsika le nuance ao ambadiky le verset Luka 12:25 Luka 12:25 zao ny voalaza ao amin'ny anaran'i Jesosy ary iza moa ao aminareo na dia manahy aza no mahay manampy ny andro iainany na dia kely monja aza averiko ndray Luka 12:25 amin'ny anaran'i Jesosy hoe ary iza moa ao aminareo na dia manahy aza no mahay manampy ny andro iainany na dia kely monja aza asa raha azonareo ny zavatra ambadiky zany teny Jesosy zany azo raisina zany teny zany hoe tsapanao ve Jean-Luc za no resako eto zao conscient ve ianao ny asarobidiny ray minitra zay nomenanao miverina zéro ny lohanao amin'iny hitanareo le zéro lazaina eto le compteur satria hitanao zao tratra fahoriana dia mise à l'arrêt hitanareo le mise à l'arrêt tonga de mijanona eo de rehefa ao anatin'ny fahoriana anao de ohatra misy flash zany ao anatin'ny lohanao mitamberina tampoka daholo ny fiainanao rehetra ny parcours de vie anao rehetrarehetra ohatran'ireny tsunami reny hitanareo ny tsunami le horohorontany any ambanin'ny ranomasina zany hoe misy tany any ambany ranomasina de le tany ao ambany ranomasina misy horohorontany fa tsy mipoitra aty ivelany de iny misy onde de choc fa tsy tazana dia efa ery amin'ny tora-pasika ery iny izy zay le izy vao hitanao iny le izy zany hoe
rehefa eo anatin'ilay fahoriana lalina zay hoe tena le problème goavana andrasako eto fa tsy le madinidinika dia ohatrany misy onde de choc zany zany hoe le zavatra iainananao rehetrarehetra hatramin'izay a tonga dia ohatrany rouleau compresseur dia midefile eo alohanao daholo dia hitanao amin'izay ny zavatra rehetra ary ny première réflexe anao dia hoe fa nolaniko tamin'inona ny fiainako. Donc anko ny fahoriana izay fiainan'ny olombelona rehetra tsy avy amin'Andriamanitra, tsy Andriamanitra ny mampahory, tsy Andriamanitra ny mampijaly, non, fa ny fahoriana zavatra eto ambony tany dia manokatra ny masontsika hoe aiza ho aiza ianao zay. Tadidinareo le teniko foana le ao amin'ny tantaran'ny Adama sy Eva le nahalavo an'ny Adama sy Eva dia nametraka fanontaniana Andriamanitra rehefa nandositra izy mivady ao anatin'ny lalina mihitsy izy mivady amin'ny fotoana io satria menatra miafina an'Andriamanitra ao anatin'ny atao hoe gouffre total Adama sy Eva no Andriamanitra no miseho taminy ary nametraka fanontaniana ry Adama aiza moa ianao. Dia ozintsika hoe misy version anankiroa iny verset iny. Version mahazatra antsika dia hoe Adam où es-tu? Zay le version classique. Fa misy version anankiray izay tsy dia fampiasan'ny olona loatra fa tsara loatra dia izao le version faharoa Adam où en es-tu? Ary zaho iny ny ano version raisiko. Azonareo ve? Misy anankiroa ny version amin'ny Genesis toko fahatelo tamin'ny lavo Adama sy Eva dia misy anankiray Adama aiza moa ianao? Adam où es-tu? Fa misy version anankiray izay vitsy mahalala dia le hoe Adam où en es-tu? Zany hoe ry Adama aiza ho aiza ianao zao amin'izao mahazo anao izao. Donc la souffrance, la douleur, la tristesse, le deuil, les catastrophes, les maladies, zay tianareo rehetrarehetra dia mirendre conscience anao hoe aiza ho aiza ianao zao amin'ny fiainanao. Où est-ce que tu en es par rapport à ta vie? Eo ianao zany mametraka ny fiainanao eo ambonin'ny échelle de temps hoe aiza ho aiza ianao zao. Karazana marqueur na fotoana zany ny souffrance. Manampy amin'izay. Fanontaniana manaraka. Rehefa misy fahoriana dia matetika firesaky ntsika foana dia hoe ny fahoriantsika na ny fahoriako na ny fahorian'ny hafa izay foana moa ny firesahana fa tsy misy na koa hoe mahalana dia hoe rara anao no mametraka an'ity fanontaniana manaraka ity. Rehefa manoloana ny fahorian'ny hafa indray tsy hoe manoloana tsy hoe ny fahorianao zany hoe adinoy aloha tenanao fa rehefa manoloana ny fahorian'ny hafa ianao dia zao inona no voarainao ao anatin'izany fahorian'ny hafa zany. Za tsy miteny hoe inona no voarainao amin'izao fahoriana lalovanao zao, tsy zay le fanontaniako. Fa ny fanontaniako dia hoe inona ny zavatra voarainao na lesona voarainao amin'izao fahorian'ny io namanao io na io havanao io, io en face-nao io. Qu'est-ce que tu reçois? Qu'est-ce que tu as capté face à la douleur et à la souffrance de ton ami? Misy option. Mauvais sentiment d'empathie hoe ndre mampalahelo izy. Zay fotsiny ve? Dia hoe mangoraka dia mba malahelo azy dia mitsetsetra azy. Zay le empathie. Fampitondra makaiza zany. Efa zava-dehibe aloha zany fa tsy lasa lavitra. Fa za manokana dia ity zavatra rasaiko aminareo zao lecturako amin'ny asa pastoraly ataoko no ianarako an'izao. Tsy nampianarina tany amin'ny faculté de théologie zao zavatra nampianariko anareo zao. Zavatra lesona notsoahako amin'ny fampikasokasohana amin'ny olona. Zaho manokana pastora dia
j'apprends beaucoup de choses à travers la souffrance des autres. Azavaika, rehefa mamangy tokantrano, mamangy olona, mamangy misy ray aman-dreny be anankiray zay kristianina atao amiko, tsy tononoka eto ny anany, anti-dabe zay izy, efa 20 taona, tapitra marary ny tenany manomboka hatray tapin-doha ka hatrary amin'ny faladiany. Feno aretina, ity ny didina, ity ny didina, ity ny solonana zao, ity zao, ity zao. Raha jerenao angamba ny tena de ohatry hoe pièce détachée, mialatsiny am'le fitenenana. Fa izany lehilahy zany ao anatin'ny fangiry foriana lalina. Fangiry foriana isaky ny mamangy azy je dois m'armer de courage. Satria tena heninao izy manaitaina. Oui, izay misy le izy. Je me sens tout petit miala avy eo. Asarazonareo? Tsy le pastera be, le théologiana be navita étude en théologie pendant 10 ans no manatrika an'le rangahy eo, fa zazalahy kely, zaza madiniky, zaza kely, matsiaro ny tenako kely aho manoloana an'le rangahy. Satria zao ny zavatra voaraiko, zero tsara Jean-Luc, hoentiko eto amin'ity olona ty ianao, fa tsy ampahafirin'ny manjo azy ny manjo anao, nefa ianao efa midradradratra sy mitoloko amiko, fa jereo ty olona ity, hatrany atapon-doka hatrany am-paladia de manaintaina, nefa izy maharitra amin'ny finoana ahy. Mivoaka avy eo aho, vita ny entretien pastoral, vita ny famangiko azy, vita ny fikarakarako azy, entre guillemets, aika izaho no mila nampaherezina. Nampaherezin'Andriamanitra aho à travers, mifamadika le rôle. Izaho le mpamangy indray no lasa nahazo fampaherezana fa tsy le olona no vanginy. Nefa le olona tsy maharaka zay, tsy kopy an'izay izy. Satria tena mahatsiaro aho hoe hoay, ty zay rapitahana amin'ny olona io. Izay anie, navoan'ireto namany Joba 3 lahy reto. Raha misy ngamba ny tantara fijaliana farany ankanalesina dia tantara Joba. Tantarany Joba fantatrareo tsara ngamba tantara. Tonga izy 3 lahy, première semaine, de inona nataon'izy 3 lahy, tsy niteny na inona na inona fa niaraka taminy tao fotsiny. Être avec la personne qui souffre. Être avec. Important be mihitsy ny fitazomanareo an'izay notion zay. Être avec. Pendant une semaine, izy 3 mirahalahy tsy niteny inona. C'est la meilleure des choses qu'ils ont pu faire. Fa vao nanomboka nisokatra ny vavan'izy 3 lahy, vao nanomboka nanao avocat de Dieu amizay ry zala hoe ka izao Andriamanitra izao matoa ianao marary ohatry zao matoa zao ny mahazo anao de misy tsy mety ao de enao zao de enao patati enao patata. Vao maiky izy 3 lahy nandefika ny Joba tao anatin'ny fahoriany. Nieritreritra izy ireo fa hoe hanampy azy, au contraire nandefika azy. Havako. Aza maika ny hanokatra ny vavanao rehefa miakompane olona ianao fa ny zavatra voalohany indrindra dia mahaiza miaino ary ny iarahanao aminy miakompane azy. Inandray tsika mieritreritra fa manampy an'ilay olona fa vao maika tsika mamono olona. Firifiry mpanompon'Andriamanitra namono olona tamin'io vavany io ka nilaza hoe andeha tsika hamangy any ranona fa voan'izao izy de nandeha nampahery tany. Mino ve ianao fa rehefa niala teo aminao, teo amin'le olona io ianao de nahery le olona io. Sa vao maika izy ketraka. Sa vao maika izy nataonao ny valoarika. Efa mba nieritreritra an'izay ve tsika nanao auto-évaluation. Sa tsika faly fotsiny hoe misaotra Jesosy fa vita ny asa ny tandroany. Oui. Quel est le résultat? Le résultat lazaiko eto tsy mivamy problème. Fa zao nanahoana le olona taminy ianao vao tonga sy ianao lasa? Miamiletika ve? Raha tsy miteny hoe mivovavy amin'ny problème.
fa le moral le olona tiako tenenina dia zao hoe aza mametraka fanontaniana ianao hoe inona no azoko ataoko an'io olona io zay masiny mamaky atsika qu'est-ce que je peux faire pour cette personne sy zay no mamaky fa ny fanontaniana tokony apetraka ao dia ny hoe qu'est-ce que je peux vivre avec cette personne inona ny zavatra azoko iana miaraka amin'ity olona ity zay no tokony fanontaniana efa lasa dia lasa fotoana fa ho faranako avy hatrany satria be ny zavatra azo resahana fa hoferatsika ihany raha fezina zany zay rehetrarehetra zay ary fampahelezana antsika dia ity ho ahy manokana ny fahoriana dia marina fa mampitanondrika aloha amin'ny voalohany mampiondrika anao amin'ny tany hahitanao ny atao hoe voafetra ianao fa ao anatin'izay fahoriana lalina lalovako zay dia tsy maintsy mitraka mitady famonjena zay le izy miandralanlanitra hoe aiza ianao andriamanitra araky ny salamy faraky amby roapolo zato manompo ny masoko amin'ny tendrombohitra avy aiza ny famonjena iny izaho le avy miondrika iny dia mitraka mitady famonjena dia misy symbolique ao anatin'izay hoe le fait de lever la tête vers le haut ohatra ny mitehitely hoe ao ambadiky ilay fahoriana misy atao hoe mialatsiny amin'ny teny vahiny hoe pour moi la souffrance me fait lever la tête vers un devenir misy devenir inona ny ao ambadiky izao fahoriana zao c'est pas un point final fa misy devenir tsy zany no milaza an'izany fa ny soratra masina ao amin'ny romanina toko fahavalo andeny faharoa amby roapolo romanina toko fahavalo andeny faharoa amby roapolo romain 8:22 romanina 8:22 ny anaran'i Jesosy fa fantatsika fa izao zavatra ary fa izao zavatra somady fa fantatsika fa izao zavatra ary rehetra izao dia miara-misento sy miara-marary toy izay efa hiteraka mandraka ankehitriny averiko miadana dia inoy tsara romanina toko fahavalo andeny faharoa amby roapolo fa fantatsika fa izao zavatra ary rehetra izao dia miara-misento zay zany misento ianao mitomany ianao mitoloka ianao ce qui est normal tsy mamenatra zany sy miara-marary miara-marary tanareo miaraka marary zay le zavatra teneniko zao avec ensemble accompagner être avec miaraka marary miaraka misento miaraka mitomany ary ahoana ny toyany eo am'izay le mitraka am'izay andiny faharoa amby roapolo toy izay efa hiteraka ay ve ohatra ny vehivavy miteraka zany hoe misy sary na vehivavy manao accouchement en gestation mialatsiny amin'ny teny vary amin'anana zay le devenir zany hoe lay vehivavy miteraka iny dia ao anatin'ny ranomasina iroforiana sy fanaintainana fa lay devenir avy eo dia accouchement engendrement enfantement izay le ao ambadiky zay le devenir eo le fanantenana kristianina no midepase am'izay ny fahorian'ny olombelona ny am'izao tontolo zao a io ny gara farany ny am'izao tontolo zao dia hoe fatalisme hoe zay no izy sisy azo atao point barre fa ny atsika dia romanina toko fahavalo andeny faharoa amby roapolo miara-misento miara-marary toy ny vehivavy manananaka zany hoe misy fanantenana aorian'izay misy devenir inona ny devenir zany hoe ny olona nandalo fahoriana dia tsy tokony hitovy intsony tsy izy le taloha intsony le izy am'izao fotoana zao zany hoe lasa nisy transformation tao misy devenir ao misy métamorphose ao misy transfiguration ao izy daholo zany misy devenir lasa zany devenir zany lasa miova ho
fa tsy hoe miaritra ny trefilety satria kristianina mialatsiny aho mpanao beloty malala zany dia mpanaradian'ny kristy dia mila miaritra ny fahoriana dolorisme indray zany mila mijalijaly dolorisme zany mila miaritra ny trefle non tsy zay ny fampianaran' Jesosy fa lalovanao io tsy maintsy lalovanao io satria nizay fiainana an-tany fa après inona izy ianao après ny zavatra est-ce que tu es toujours la même personne avant an'ilay izy sy ianao après an'ilay izy satria zay izy misy devenir misy gestation misy enfantement misy transfiguration izay le hevitry ny teny Jesosy misy nanoratra teto tamin'ilay mandeha hoe ka diso ianao pastera fa misy teny soratra masina le hoe tsy maintsy amin'ny fahoriana lehibe no idiranareo ny fanjakan'Andriamanitra nandraisan'ny olona iny de hoe condition idirana ny lanitra ny fijalijaliana non diso zany fa hoe mialohan'ny andraisany iainanao le devenir de tsy mandalo an'izay ianao tsy condition le izy fa prélude raha zay ngamba nilazantsika azy hitanareo rehefa mamonjy fitaovam-bavahana ianareo dia misy atao hoe prélude le feonkirany zava-maneno le orgue feona orgue mialohan'ny hanombohan'ny fotoana iny le atao hoe prélude na misy chorale mira mialohan'ny hanombohan'ny fotoana iny atao hoe prélude donc zay hoe tsy maintsy mandalo fahoriana zany hoe prélude ny fiainana mandrakizay ary ny texte rehetrarehetra ao amin'ny soratra masina dia maneho an'izany ny zanak'olona dia tsy maintsy atolotra ho faty eo amin'ny mpanota mba eo le devenir mba ho vonjeny zao tontolo izao ny fahafatesana anao zao kitombony ozy Paoly mba hisantarako ny fiainana mandrakizay tsy maintsy nandalo ranomasina mena sy miampita ny ony Jordanina ny zanak'Israely mba hiditra ny rano ny tany Kanana prélude io fahorianao io havako mangidy tokoa ary tena mafaitra tena manaiky an'izany aho fa zao tsy mijanona eo ny tantara l'histoire ne s'arrête pas là l'histoire ne s'arrête pas par un point il y a un virgule fikiro zay farany inona zany eo ambadiky ny fahoriana anankiray de jereo tantarany zanak'Israely namakivaky ny tany efitra fantatsika tsy anjery tany amin'ny sekoly alahady à la fin de la traversée du désert il y aura toujours une consolation après avoir traversé le désert pendant 40 ans le peuple d'Israël est entré dans la terre promise. Ho ny soratra masina. Raha mbola misy koa ny farany dia tsy mety ahoana izy izy dia tsy ho foana ny fanantenanao. Raha mbola misy koa ny farany tsy ho foana ny fanantenanao. Satria nahoana ilay Andriamanitra miara-dia aminao fantatrao moa izy izaho ilay alpha sy omega zaho le fiandohana sy fiafarana zaho no toy ny tantaranao ary eo amiko Andriamanitra ao tsy misy tsony zany notion du temps zany eto amin'ity tany ity ihany no voafetra ny fiainana fa ao amin'Andriamanitra le temps n'existe pas matoa Andriamanitra miteny hoe zaho ilay alpha sy omega zaho ny fiandohana sy ny fiafarana eo am-pelantanany ianao ka raha eo am-pelantanany ianao no midaraboka dia mbola izy koa no manarina anao tsy ianao no asainy manarina hoe mitsangana zanako fantany ianao fa resy fantany ianao fa tsy manana hery intsony fantany ianao fa lobaty fantany ianao fa KO fa ho asehony amin'izao tontolo izao ho asehony amin'ny olona fa izy no mpanangana ny maty maty ny finoanao maty ny fanantenanao fa izy no manangana anao amin'izay fotoana izay ianao tsy ianao no mahazo ny tera
am'izay fotoan'izay tsy ianao no mahazo ny voninahitra, am'izay fotoan'izay tsy ianao no mahazo ny bravo Andriamanitra. Satria ho hita-poko, ho hita-pirenena, ahita daholo ny fianakavianao, ahita ny namanao, ahita ny mpiray vodorindrina aminao, fa nanakory totra nare zay fa hoe zao rava tanteraka hoe ny momba azy, fa nanahoana ny tafarina tao, zay le izy. Zay le izy. Voninahitra ny ao an'Andriamanitra izay azy hatramin'ny taloha indrindra ka ho azy mandrakizay vavaka isika. Jesosy malala misaotra anao izay no ny teninao. Misaotra anao fa Andriamanitra miteny tokoa ianao amin'ny fiainanay. Tsy Andriamanitra manao tazan-davitra, fa Andriamanitra midina miaraka aminay. Andriamanitra miaraka mizara ny mofonay. Andriamanitra miara-ory aminay. Andriamanitra miara-paly aminay koa. Sambatra izay manana anao. Satria hay zay tsy irery. Na dia mibitsibitsika aza Satana hoe nafoin'Andriamanitra ianao. Na dia mibitsibitsika aza ny mandidina hoe olom-baozina ianao. Olona nariny ianao. Tsy tian'Andriamanitra tsony ianao. Tsy feonao zany. Tsy feonao zany. Dia atsangano indray izay reraka rehetra. Araka ny teninao hoe ny lahin-jiro manetona tsy mba ataonao tsinitsinina. Enina dia efa maty tanteraka aza ny jiro ary heto indray. Ianao le nanangana ny Lazarosy tamin'ny maty no anangana ny finoana izay efa rava tanteraka. Rava ny fahoriana, rava ny fijaliana. Mpanangana ny maty ianao. Mpanangana ny rava ianao. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy, lohan'ny fiangonana, no ametrahako zany vavaka izany. Amen. Dia samy hitain'Andriamanitra manome fotoananao amin'ny heriny toy izao indray. Ela matotoka.